Mba adaboy ity resaka isan'andro vaky ity vao mahita an'ity cravate mena ity dia hoe tim Koto e, hivadika tim Koto e. Nareo no vendrafitra mbola mbola matoky an'i Ravalomanana sy matoky ny antoko tim. Ny havendrananareo. Mieritreritra nareo fa i Ravalomanana no azo tavaraina sy sy azo atokisana amin'ny amin'ny inona moa zany amin'ny Madagasikara io. Tsy nareo ny zavatra ataon-dRavalomanana io. Tsy nareo izy io. Ny havendranana ao rehefa be loatra tena miakatra any an-tampon-doha le izy. Fa le cravate mena tompoko a de cravate fanaovana amin'ny sehatra asa. Ah. Lazao fa tim indray koa i i iza moa i Donald Trump. Donald Trump nge manao manao cravate mena e. Xi Jinping koa manao cravate mena. Resaka standard resaka asa ny anaovako cravate mena fa tsy resaka tim tim anareo zany. Dia tsy hitanareo ny ny inona moa zany ny hafetsena Ravalomanana io fadibadian Ravalomanana io tsy hitanareo zany. Za zao ve de de hanaraka olona mpivadibadika tsisy atokisana ohatran'iny. Raha hoe ny ny tim lazanareo fa iny antoko ngeda indrindra amin'izao fotoana izao inona ny zavatra ataon'ny tim io? Itiavan'ny tim ve nareo ny hanao fanoherana sy sy inona moa zany hitady équilibre amin'ny sehatra politika? I tim no tavandrenareo amin'izany e? Aiza ry iza moa ry Hanitra sy le le zalahy ry amin'izao fotoana izao? Vava be ny zareo mikasika ny i Kofali Daya. Isan'andro isan'andro tao amin'ny i miara-manonja tao wa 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 isan'andro miaraka amin'ny dossier wa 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 momba ny i Kofali Daya. Aiza ry zareo amin'izao? Aiza ry Hanitra amin'izao? Nameno la place ministre dia nangina tanteraka. Andeha andeha ohatr'izay. Andeha andeha. Reny ny olona be vava indrindra tao amin'ny miara-manonja tao amin'ny resaka hoe Kofali Daya. Aiza reo zao? Hiverina amin'ny iza moa i i Ravalomanana amin'izay? Ravalomanana efa hitanareo ny paikan'i Ravalomanana amin'ny hafetsena sy fitiavan-tena mihoa-pampana. Tamin'ny C11, tamin'ny tolona C11 a, dia Ravalomanana namadika an'iny tolona iny. Iny nanao pacte niaraka tamin'i Andry Rajoelina. Ah. Tsaroana amin'ny tamin'ny didy jadona sy eritreretrena angaha Ravalomanana mba mba voakasikasika fisamborana izany? Ny teny isany bado no ampiasoan'i Ravalomanana. Jereo zavatra ataony izao io. Misy mandeha amin'ny laona angaha le fa fa fanavaozana amin'izao fotoana izao, mandeha amin'ny fanarahana angaha ka tsy manao propagandy any Morondava, manao propagandy eran-tanàna eny ny iza moa ry fitondrana vaovao. Dia aiza ny ny inona moa zany antoko mpanohitra, aiza ny antokon Ravalomanana matanjaka be mba ho tavandrain'ny vahoaka? Inona zavatra ataon'i Ravalomanana? Mody nitabataba izy tamin'ny tamin'ny voalohany tary amin'ny alina tary mikasika ah zao ve zavatra nifanarahana? Tetezamita mankatsy mankaroa sokafan'ny fanavaozana ny tim nomeny inona nosokafan'ny fanavaozana ny Tiko sy Magro. Jereo ataon'i Ravalomanana izy mi-style ary amin'ny tribune ary. Style ary amin'ny tribune ary izy. Ay nomeny raha vao mitabataba dia omeny fanjakana place tao amin'ny inona moa zany tao amin'ny maire any Antananarivo ao ny ny team atao PDS. Dia efa milamina rehetra rehetra tsisy mitabataba tsony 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 mihitsy ireo miara manonja e makatsy makaroa e tsy zatra ataony tsony eo. Tsy anareo tsara ny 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 hafetsen-dRavalomanana ny ala-pa tamin'ny Inona moa zany ny interview nataon'ny mpanao gazety? Hoe ahoana ianao ty toa ohatran'ny miara-miasa amin'ny fanavaozana sa manohana? Dia tsy hita intsony izay lazaina satria tellement olona mpivadibadika sy olona tsy azo atokisana dia mihodinkodina resaka. Tsy hay na efa fahanterana efa trop loatra na ny hafetsena efa trop loatra dia ireny zavatra tenenin'i Ravalomanana ireny. Tsy ampy roa volana koa izy nitabataba tatsy hoe aa ahoana zao sy zao sy zao. Sokafana olona ny Tiko, sokafana olona ny Magro a, dia io izy eo misolelaka iny. Ah, ary amin'ny tribune ary izy mizesta ary nahazo tribune. Dia ohatra olona tsy ireny ve ny tavandrainareo? Olom-pirenena, olo-manga, olona ohatra an-dRavalomanana ireny ve no no atokisanareo amin'ny firenena? Olona mpivadibadika, olona tsy azo atokisana mihitsy. Ny tombotsoany ihany no jereny, ny tombotsoa afa-tsy ny tombotsoany, fa le ny isan'ny tim ireo, fanatique ireo, lisany ny vote-ny. Lisany ny vote-ny, lisany matoky. Lisany vote lisany mino fa hoe hoe un grand homme homme politique iny manao zao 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 zao. Jereo zavatra ataony io. Raha misy antoko tokony hanohitra amin'izao fitondrana zao a, tokony tim no tokony hanohitra. Ravalomanana tokony hitarika hoe tsy ohatr'izao ny fanarahana, tsy ohatrohatr'izao mihitsy ny fandehan'ny lisy. Fa raha vao na nomena kely sokafana Tiko dia jereo ny ataony. Ah, mila fiaraha-miasa, ah, mila miasa. Tsy hay intsony na, na miara-miasa na mila miasa na inona fa mihodinkodina foana lery. Zany ny, ny principe Ravalomanana ry, ry vendra-tahisana. Zany ny principe Ravalomanana zany. Tsisy afa-tsy ny tombotsoany mampodikodina anazy eo. Ah de, ah mitady relation internationale indray fa zao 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 zao, reconnaissance. Tsy mazava mihitsy ny zavatra teneniny satria trop loatra le, le inona moa zany, le lainga ataon'le rangahy iny. De za zao ve an, ko raha tsy zaho vendra tahotra anareo ko hiditra tim. Ko raha tsy zaho vendra tahotra anareo ko le tokany Ravalomanana. Tss. Le rekalahy hoe amin'izao fotoana izao manao propagandy any any Morondava. Efa izy mihitsy ny président hoentin'ny député 80 80 amin'ny volam-panjakana noentiny tany amin'ny festival ny ka ina moa zany ki kaotsy moa tsapiky ah miaraka amin'ny jet privé zany Morondava amin'izao fahasalana be ny vahoaka izao tsisy hiasa loha amin'izany ina moa zany fikaonandoha zany tsisy miasa loha amin'izany iny tsy miasa loha amin'ny fifidianana zany iny efa président mihitsy izy io ah efa président izy io ah ary zay nitabataba de fa any any Tsiafahy na nomena ny tsy mahazo miteny de de nijanona zay zay de moa zany nangina tanteraka ka fa ina moa zany ankizy keliko de ry ry colonel Patrick reny migadragadra daholo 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 de iza ny tavoandran'ny gasy ny antoko matanjaka ohatran'ny tim Ravalomanana tavoandran'ny gasy hoe hoe hanao mpanohitra hoe hanao équilibre politique hoe misy zavatra tsy mety eo tsisy tsisy azo tavandraina zany eo en tout cas en tout cas tsy Ravalomanana hoe ah ka tim antoko vaventy indrindra antoko vaventy indrindra fa fa ino moa sa antoko vongandity antoko vongandity jereo ny zavatra zavatra misy a Madagasikara de inona le le inona moa zany iza ny tavandrainao anohitra raha misy zavatra tsy mety eo iza ny tava ny tavandrainao a hoe hitady équilibre politique Ravalomanana ve ny tavandrainareo am'zany tamin'ny C11 efa namadika Ravalomanana de zao izy saika hitabataba izy teo de mitabataba izy eo de nomeno sokafan'olona Tiko sokafan'olona Magro de jereo izy igny mizesty ery izy ery amin'ny inona moa ery amin'ny tribune ery de mivadika ah ve tokony mihinan-kanina ah tokony tafondro sao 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 tsy leleke nareo a bado loatra nareo bado loatra nareo indrindra indrindra fa lisan'ny fanatika tim reo de tsy de matoky ny Ravalomanana lesany de matoky ny iny rangahy iny lesany amin'ny hafetsena amin'ny fada fivadibadihana matoky an'iny lesany jereo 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 ny comportement Ravalomanana io olona azo tavandraina olona mitazona ny maha izy azy amin'ny fanoherana ve izy hoe hitady ny tombotsoan'ny firenena ve sa ny tombotsoany tadiaviny ao.